Efa niresaka an'izay fidiran'ny mpianatra zay ihany sika dia ho tanterahana amin'ny 28 volana aogositra hatramin'ny 1 volana septambra ho avy zao hoe tsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena etsy Mahamasina ilay etsika la grande fort de madagascar ompana izy ireo tanteraka amin'ny fikarakarana ny fidiran'ny mpianatra moa ity andihany ity mitondra fanazavana ary mpikarakara afaka mandray antsika rehetra firitsika na firy.